Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny Info Culture Média 104 teboka valo. Anjara. Diam-peniny amiko ny nofy. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Ary vony. Domina fitiavana. Sarobidy sy dia lahy. Niaraka tamin'i Lila sy Ramose Tatanta. Nandray feo, Joela Rabearitsiny. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Andro fahatelo. Fa inona mihitsy ary no mahazo an'io raitra io androany e? Io izy dia mimeme tampoka eo. Dia avy eo indray dia lasa malok'endrika vetivety io. Dia lasa saina indray avy eo. Tsy azoko mihitsy ka! Tena ohatran'ny nahatsiaro sambatra mihitsy aho ilay norohan'i Mialy teto amin'ny takolako iny a! Ha! Nidobodoboka mafy mihitsy ny foko tamin'izay. Inona moa fa dia tsy hanasa tarehy indray mandritry ny herinandro ialahy ry raitra a! Ka tsy ho loza raha lazain'ny ankizy hoe voriritra eo aho. Nefa ity zavatra nolazainy, tsy tonga nianatra hono ilay nampazoto azy mianatra. Olon-tiana e! Sa ve mba miahy any fotsiny izy? Ha, ohatray marina! Tena Nicolas! Tsy tonga nianatra i Nicolas androany. Hum, mazava ange izany fa Nicolas ilay olona e! Indrisy lesy ry raitra kely sy ny fitiavany e! Tara loatra angamba elah. Fa maninona hoa elah no toa lasa saina be e? Tena tsy ao mihitsy elah androany, ô ry raitra a! A! Miresaka amin'lah ange za e! Ahoana hoy izy ndry teo? Fa maninona hoa elah zany? Misy problème angaha? Hum. Fa misy inona no toa niova be elah androany e? Lasa varimbariana izany? Efa hoe tsy misy inona akory e! Mba lasa saina kely fotsiny indraindray e! Io indray elah sy le valy biraingina a! Misy zavatra mampiady saina be an'lah mihitsy ao fa tsy haiko hoe inona. Afaka ifanampiana ange raha misy olana e! Humm kia! Tsisy olana fa mieritreritra an'ity examen efa akaiky ity aho. Na dia izany aza ve dia lasa saina tanteraka ohatran'ilay teo? Izany aza no tokony hifantohana tsara fa tsy hampandrevindrevy be ohatran'io. Humm marina izany. Toa tsy andriko izay hiravana eto hodiana fa tena ohatran'ny maharary tampoka ny lohako izany a. Humm eny izany iziko. Maharary hatramin'ny andoha mihitsy. Calme fotsiny letsy a. Raha mety ialahy dia andraso aho rehefa mirava tsika. Fandrasana atao inona? Ka mba miaraka mody letsy a! Sady toa mba ray lalana ihany mantsy tsika ko! Tsy maninona ary fandrasako ndry e! Na raha mivoaka eto izany tonga dia laza an! Ok letsy a! Avy eo zany an! Ok! Fa inona tokoa no nahazo an'ilay tao am-pianarana tao iny e? Efa hoe tsy misy n'inon'inona hoa fa ndry koa. Io dia mbola be fandaingana eo ihany. Raitra ô! Ahoana akia? Andao tsika mbola tsy hody. Ohatra e! Fa tsy hody ahoana e? Fa mieritreritra ny mbola ho aiza ity ndry? Ka andao aloha mba handehandeha kely ihany koa. Sady mbola mazava be izao ve dia handeha hody sahady? Za aza tao am-pianarana tao efa tsy nahandry ny fodiana mihitsy ko handehandeha ahoana indray e? Haiko fa misy zavatra mampiasa saina be an'lah any. Mba te hitondra an'lah hanala an'izany sorisory izany aho ny tena marina fa tsy hoe inona. Ohatran'ny mety tokoa an! Dia handehandeha aiza anefa? Humm, tsy aleon'lah mijanona mipetrapetraka eto amin'ity zaridaina ity tsika? Misy toerana azo ipetrapetrahana rahateo io. Mety amin'lah ve? Nga tsy handehandeha indray e! Andao akia fa tsy maninona. Eo ary mipetraha elah e! Ah, eny ary. Mahazo mamikitra an'lah ohatran'izao ve aho? Dry, inona koa ary no tian'i Nicky atao? Ah, tsy maninona ka! Fa tsy mijanona hariva be ity tsika an! Aa ka! Tsy mijanona hariva be izany. Azafady lesy fa mangatsiaka be koa ilay andro dia mba maka hafanana kely eto amin'lah eto aho aloha. Ndry koa anie tsy mba nitondra akanjo mafana e! Jereo fa manify kely ny fitafian-dry. Ka Ka neveriko fa mbola mafana be ohatran'ilay tamin'ny maraina ange ilay andro e! Hay kay nivadika nangatsiaka tampoka. Amin'ny manaraka mba vimbina ihany na izany aza hisorohana ny ohatran'izao e! Eny lesy a! Fa jereo ny lahy nge iretsy olona iretsy e! Maninona ireo? Ireo ange olona misangy sy mifampitositosy e! Angamba mpifankatia ireo? Eny e! Fa mahafinaritra mijery azy ireo ko! Raha mba za mantsy izao an! Fa angaha ndry ity marina mbola tsy manana olon-tiana? Eh! Mba miangatra lesy elah! Mbola tsisy aloha hatreto e! Mbola sila-batana foana hatramin'izao. Ndry izao ve? Tovovavy manja kely io ndry ko tsy manana olon-tiana ahoana? Sa kosa tsy azo kaotiana? Aiza koa letsy a! Sarotra kaotiana izany kosa e! Andramo kaotiana ange aho dia ho hitan'lah eo e! Be vazivazy koa ndry ity ka! Ary elah nga hoa efa mba manana olon-tiana marina e? Ohatran'lah ihany za hozy izy le mpanakanto ray zay e! Mbola mitady ze ho anjara aloha hatreto. Zany ve? Dia mitovy izany tsika ko! Fa nga moa tsy mialy indray e? Humm! Tsia akia! Fa manofinofiko fotsiny miaraka aminy, saingy tsy azo tanterahana angamba. Eh! Izany ve? Ie. Hay ve elah tena tia anazy marina e? Humm. Fa maninona no hoe izy no tian'lah? Tsy haiko akia. Midoboka aminy fotsiny foko. Tsy haiko fa tiako fotsiny izy e! Humm! Izany. Ie. Maninona tokoa moa raha amboarin-dry amiko izy iny e! Eshi! Amin'izay hody ry raitra fa efa mitady hariva izany andro izany ka! Sahady ve? Humm, andao ary raha izay no tian-dry e! Ie, amin'ny manaraka indray raha mbola mazoto elah. Raitra a! Aiza ary aho raha hitan'lah ô? Tsy hitako mihitsy ianao Malala, fa aiza ianao izany e? Ty hono aho dia tsy hitany e! Io fa hitako ary ianao, tsy hamelako fa raha tratrako eo dia manome bisous ahy a! Ka enjeho ary aho raha tratran'lah e! Andraso ary! Malaky! Ary ndry kay mirifatra be a! Io fa tsy azony a! Mafimafy chérie a! Kely sisa dia ho tratrako. Tratrako ianao! Avia amin'izay, tratrako ianao dia tsy havototra intsony. Iky e! Tratra sahady ve rangahy za? Ah, nga ndry mandeha noho izaho e! Zao sahady dia efa sempotrako. Eo ary mipetraha aloha eto ambodihazo eto dia miankina amin'ny tratrako e! Ah, izay mihitsy lesy no mety izao malala a! Tiako ange ity malalako ity e! Izaho koa tena tia anao malala ary tsy misy atakaloko anao raha mbola eto an-tany. Ary rehefa any ankoatra? Tsy misy mahasolo an-dry izany akia! Marina ve? Humm, tena marina. Malala, Oh. mahazo manoroka molotra ao ve aho? Eny akia ry tiako a! Etsy ary e. Orohy aho fa tsy maninona. Raitra a! Raitra a! Mifohaza amin'izay ve fa maraina ange ny andro e! Eo Neny a! Mifohaza hoa! Bisous. Jereo fa lelafin'ny saka ange ny molotrao e! Bisous haingana a! Mouah! Fa ty ve lasa mitapy e! Nanomboka oviana indray izao no manoroka anah rehefa mifoha maraina ohatr'izao? Ary mialà any fa aza mitazotazona mafy ohatran'io ka! Aa! Hay ve Neny e! Hay efa maraina ny andro! Mifohaza amin'izay sao dia tara eo! Fa ty misary adala ohatran'ny inona? Ah! Tena nanofy an'i Mialy aho marina! Niaraka nitsangantsangana tany amin'izany toerana iray izany aho izay. Nisangisangy sy nifampiontakondana. Hay! Saika hanoroka azy aho no iny tairin'i Neny tampoka iny. Tsia! Ry Neny koa rangaha manimba feeling ka. Zao tapaka fotsiny ilay nofy mamy be iny. Rahoviana indray ary zao vao hanofy an'iny dia rahoviana vao ho tanteraka ilay nofy e? Humm dia lozy miasa saina eo foana fa hiandry anao mantsy ny ora sy ny fotoana. Rehefa tara eo vao gaga. Efa hitsangana re ary Neny a! Pire an'ity fandriana ity fotsiny aho dia hisasa. Ary malaky f'efa amin'ny enina sy fefany anie izao e! Eny e! Tena tsara rangahy ilay nofiko teo iny a! Satriko hanofy foana raha ohatran'ireny ny nofy. Raha mba azo foronina ihany koa mantsy ny nofy a! Angamba dia ohatran'ireny foana no nofisiko isak'alina. Inona moa fa dia any anaty fandrevena indray manao misimisy e! Hum, ary aloha alamina izay ity fandriana ity dia miala tato ka. Ary eo indray vao loza. Ataoko surprise an'i Mialy ity raozy mena midorehitra ity androany. Ho mariky ny fitiavako azy dia atolotro azy ity e! Angamba dia ho fantany avy hatrany ny tiako hatongavana raha vao tolorako azy ity. Aleo aloha afenimpenina ato aorianako ato ka. Zay e! Nefa ahoana ilay teny nolazainy ahy iny? Tsy raharahako rangaha! Eo imason'ny ankizy maro be ireo mihitsy aho no hanaporofo ny fitiavako azy. Ary aleo mamindra malaky fa tena tsy andriko mihitsy izany ka. Malala ô! Ahoana akia? Tsy tsapan'lah moa ny fitiavako an'lah? Tiako elah ary tsy hivadika amin'lah mandrakizay aho. Izany ve ry tiako? Ie. Za koa akia torak'izany a. Aza manahy fa an-dry irery aho mandrakizay. Tiako ery lesy ny tontolo ety izany a. Izany? Mangingina mahafinaritra. Hita ho aky. Ny feom-boronkely koa mifiotrioka mandravaka ny fiarahantsika. Mamiko akia. Nicolas ô. Ahoana malala? Fihino mafy eo an-tratranao aho. Etsy ary e. Mino aho fa efa eo amin'ilay seza vato ipetrahany io Mialy amin'izao. Dia ahoana? Tonga dia tolorako azy ve ity sa ilay eritreritro teo ihany e? Aleo mandroso ihany dia hita eo e. Tena midobodoboka mafy izany foko izany. Izany ka tena fitiavana miredareda e. Tsy mbola nisy toy izao ka. Hum Andriamanitro fa fa tsy Mialy sy Nicolas ve ireo miaraka eo amin'ny vody hazo ireo e? Ie, tena izy tokoa ireo. Andray jerereto izy ohatran'ireny tsy ho faty ireny mihitsy. Andray kely Mialy. Hay ve ka. Tena miaraka tokoa ndry sy Nicolas e! Neveriko ho sangisangy kay tena marina tokoa. Indrisy lesy ry raitra sy ny fitiavany. Vaky tanteraka ny foko. Tsy zakako izao e. Maizina amiko ny tany aman-danitra. Miangatra vitana e. Tsy rariny lesy e. Ary aleo ariako any anaty daba-pako any ity raozy menamena ity fa toa maneso ahy izany. Tsy aleo amin'izay ve tsika malala miditra any am-pianarana? Sao taraiky eto ka hanahirana. Andao tokoa lesy a. Reny zareo fa lasa. Aleo aloha miafina ato ambadika an'ity hazo maniry ity fa tsy tiako ho hitan'ireny aho. Toa tsy hahavita hianatra intsony aho raha izao ka. Mafy amiko izao. Hum, aleo rehefa adino ireny dia hitsiriaka hody aho e. Lasa navesatra tampoka teo koa ny lohako izany. Ah, ireny fa dila ihany. Aleo amin'izay mandeha mody aloha. Natolotry ny Fm Radio nareo teo. Anjara. Diam-peno ny amiko nofy. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Arivony, Domana fitiavana, Sarobidy Stella, niaraka tamin'i Mila sy Ramose Tatanta. Nandray feo, Joela Rabearitsina, tompon'andraikitra sy mpanatontosa.